Salam salam Real family, c'est votre boy Real manao nataony. Ah, tondra fanazavana mahakasika an'le zavatra niseho tamin'ny fakomaly a. Ah, nandefa publication moa zany tenako. Ah, vidéo na 2 minitra mahery kely le izy nisy ny za nanatrika mivantana ny fivoriana nataon'ny olona. Sary marina fa io fivoriana io dia naharitra adiny 10, adiny 10 mahery ary za mino fa za rery ihany no olom-pirenena sotra nanatrika an'io hatramin'ny farany. Rehefa nanao ny fanambarana io zareo tao amin'ny loholona de ny tenako moa zany mbola tsy nanatrika an'io hatramin'ny farany fa nanapa-kevitra aho ny hanatrika an'le izy hatramin'ny farany na firy na firy, satria ry zareo izay hanatrika ao de olona samy mandray karama daholo, zay ny tao an-dohako. Ka raha ohatra hoe na misy zavatra sy mety ao, misy zavatra mila arenina amin'ny filan'ny vahoaka toa ahy, de sy ho zareo samy zareo misy no haneho an'izany. Ekeko hoe marina nataon'izy ireo en live, nataon'zareo en live tao amin'ny TVM le izy a, fa saingy a sy ny olona rehetra ny afaka hanatrika an'iny satria le izy a tamin'ny andro fianarana, tamin'ny andro fiasana. Ka na de hoe en live ary le izy koa, mbola misy facteur ray koa amin'ny resaka crédit ny méga amin'iny ora iny, mbola sy miasa ilay offre Pams ny Orange, le akama Pams, satria nanomboka maraim-be le izy ary hitantsika sara tamin'ny firy le izy ny farany iny anomboka le offre Pams, de tapitra le fivoriana, tsy haiko, mbola tamin'ny ie tamin'ny 11 alina izy tapitra iny am'le fanombohan'le offre Pams. Misy nanatrika an'le fivoriana foana niezaka za aloha zany sy de nanao sy naneho hevitra fa nizara information, satria fantako ny ankamaroan'olona hoe sy afaka nanatrika an'le izy, de zay information hitako hoe pertinent tao a de nizaraiko foana, nizaraiko foana, nizaraiko foana. Ary ny olona resaka rehetra tao a dia sy minisitra ihany, sy minisitra ihany, fa misy SG, misy olo tenany ministère satria lasa nanao mission ilay minisitra sy ny tariny. De ny tenako efa nanatrika an'ilay fivoriana efa adiny 6 teo, mariko fa tena mbola sy fantako misy ny minisitry ny fahasalamam-bahoaka tamin'io fotoana io, satria za na nanatrika an'le izy adiny 10 ary aho tamin'io fotoana io. Aho talohan'ny niakarana teo amin'ny plateau za nandeha nisotro rano. Za kosa mba misotro rano ihany kosa fa za nge sy mandray karama ohatran'ny loholona sy ny membre ny gouvernement e. Nandeha nisotro rano aho, rehefa miverina mijery aho olona ray miteny, de nanao capture aho, de hoe hafa izy ito, tompon'andraikitra sy mahay mamaky teny. Iny angamba no nahadiso anahy le hoe teny hoe sy mahay mamaky teny, satria izy eo a nametrahana fanontaniana ramatoa minisitra Hazaina, de rehefa nametrahana fanontaniana, mamaly fanontaniana izy eo, izy mamadimadika page io, ka tsy haiko hoe mety tsy nanomana angamba izy, de tsy hainy hoe aiza ho aiza sary ao anatin'le le reo taratasy reo misy an'ilay valiny tiany ho tenenina. Mety any angamba fahamarinan'le izy, fa ny hitako hoe fahadisoako zany, tokony sy niteny aho hoe sy mahay mamaky teny fa tsy mahay mamaly fanontaniana angamba zany mahakasika ny ministerany. Zay no tokony ho izy, zay ahisiko ihany. De raha ohatra ianao nanatrika an'iny anefa, nanatrika an'iny toa ahy nandritra ny adiny 6 ianao efa eo, rano ihany no sotronao, na ry zareo ara mandray vola amina firy million, firy million, nitaraina ny farany. Za nefa eo sy mandray nininona, za mizara information fotsiny. Za eo io a mijery an'izy mizara information fotsiny a, de vao nahita an'iny a tena hafa mihitsy ny fomba fiteneniny mihoatra an'ireo olona rehetra teo aloha, de automatique nipartageko ny séquence iny, de le za le vao mbola sy nahafantatra anazy mihitsy nizarako, satria raha ohatra ianareo ka nanatrika an'iny fivoriana iny nandritry ny adiny 6 teo a de émotion naturelle ohatran'iny na nipoitra teo. Fa raha ohatra nareo a efa vita le izy zay vao nijery an'le izy nareo, de fantatrareo koa le olona hoe minisitra, de sy nanao fanehoan-kevitra ohatran'iny nareo, zany hoe efa mifangaro lainga le izy a sady mifangaro fatahorana izy am'izay fotoana zay. Tsy haiko na azonareo ny antony nahatonga anah nizara an'ilay video sady tsisy fankahalana ilay izy. Maro koa moa zany ny olona miteny hoe satria za manao fomba fiteny ohatran'izany, mampiasa teny malagasy ofisialy de raisin'olona raisin'olona hoe racisme ilay izy. Anefa iaho mahay mizaka kôna an'izany. Fa ny olagny fotsiny anefa ry iaho mizaka kôna an'izany tsy hainareo hoe raha ho zakaiko. Aleo da aniko ezaka ahaizan'ny besinimaro e raha zakaiko. Izay aza ankizy io. De nandritra ny 2 minitra iny hoa, tsy mitovy misy zany ianao a nanatrika fivoriana nandritra ny adiny enina de nahita zavatra niseho ohatran'iny a, sy hoe tonga ianao an-trano a, tsy haiko hoe avy niasa ianao avy nianatra ianao de jerenao le zavatra 2 minitra de tsisy tsisy zavatra tsapanao akory zavatra niseho rehetra teo a, fa tonga de mampiseho ianao hoe intelligent be ianao de tonga de hoe kepokeponao le olona. Misy moa zany ny nihinakinana anah de misy koa ny nihinakinana ny madame la ministre fa saingy le izy a araka ny nazavaiko anareo zay a émotion naturelle iny raha nanatrika an'iny hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany nareo a de ohatran'iny zavatra noteneninareo. Tsika te hanana minisitra tsara, ankoatran'iny kosa anie zavatra ao amin'ny CV-ny tsisy tsisy kianina e! Za taoriana taorianan'ny fivoriana iny aho nanao fanadihadiana mahakasika ny zavatra rehetra tao amin'ny CV-ny a, tsisy zavatra azo kianina. Fa avelao kosa mba ho tenenina ny tsy mety kely mba ho ahisy zavatra kely be iny manoloana an'ireo zavatra efa hainy de vao may ary izy lasa ambony namana, fitiavana izany fa raha nisy olona nanatrika an'iny nahita an'iny ka sy nizara an'iny zay no tsy mankatia azy fa sy zao ary tsisy idiran'ny resaka raciste le izy averiko foana zay dia mazotoa daholo de roily!